Manomboka izao koa an, tsy ilaina ho entinao mivoaka any intsony ny zanako. Zanako io. Melody a, aza averinao henon'ny sofiko intsony izany. Zanakitsika hoe. Zanako taiza? Efa hoe zanako io! Tady! Vola kely be reniny ianao. Sady amin'io ny bandy efa maty passeport fotsiny aminao. Nefa oroka kely iny ary nataoko anao teo tsisy akory. Tapitra. Aleo hijanona ka. Aa! Oka Steva! Hay dia efa tantarainao any amin'ny reninao any daholo ny zavatra ataontsika? Tsy mahateny ianao an! Tsy nampoiziko mihitsy. Fa inona moa izany ilay tokony mbola ho teneniko? Hum. Ianao ange no tsy nisaina akory na kely ohatran'iny arany e! Averinao adala angaha neny ka tsy hahafantatra hoe ohatr'izao ny fihetsik'olona miaraka? Ny manodidina ary moa efa tsy hanafenana an'izany intsony amin'ny fihetsika ataonao. Nefa ianao ve tsy nitantara n'inona tapina kely aza an? Fa angaha za mila tantaraina izany intsony e? Efa vakian'olona fotsiny. Zany ve? Dia ahoana izany? Zao e. Hum. Raha manahirana be sy miteraka olana ilay izy dia aleo mihitsy ajanona ny fiarahantsika. Sady manenjika ahy koa ny eritreritro. Mangina kely. Izao mihitsy ange ry zareo ilay zavatra efa nampoiziko hatramin'ny voalohany izao e! Mbola tsisy ilaivana azy hoa iny tendry iny. Mbola fatina jilamboto! Ah. Tsy fitenenana an'izany intsony aloha izao e. Aleo aloha tsika hieritreritra izay zavatra tokony atao. Inona no eritreretinao fa tonga dia misaraka ko. Efa izao ve ny mahazo dia. Tsy vitan'ny misaraka fotsiny io ka. Tsy maintsy hametraka fitoriana aho. Izay mihitsy. Fa hametraka fitoriana ahoana? Izany e! Efa izao ve ny mahazo anao? Sao dia heverinao ho vitavita fotsiny io? Tsy manaiky an'izao ve efa famonoan'olona mihitsy izao. Marina mihitsy izany anareo izany. Reny ary parany tsy nanao ininona akory nefa nitoriana. Dia mba anjarany indray kosa izao. Izay mihitsy. Vadiko anie iny reto e. Sady eto aho vao tonga saina fa misy fahadisoako ihany ilay izy. Petsapetsana loatra ny vavako miteny hoe tsy zana mioty. Eny e, fa na izany aza, tsy tokony hamono anao izy. Tsy zoany mihitsy no mikasi-tanana anao. Noho izany, tsy maintsy hitory aho. Allô? Fa aiza ndry izany e? Aa tsisy an'izany. Za re tsy aza andaingan-dry a! Eo dia mamorona fotsiny eo. Hum? Hum. Tsy manaiky an'izany aho. Zao dia zao ndry a dia modia. Fa rehefa tsy hody aty amiko ndry a, avy hatrany ity dia mivatana any Monsieur Robson. Azon-dry ve zany e? Tsy ory a! Inona ary ity? Aa toerana tsisy olona ahoana, tsisy mpahita ahoana? Ah, zay vao azoko. Nentin'le Styx iny nandositra zany ry? Allô? Allô? Ok, ok lesy a, ah zay zany, ya. Fa ahoana? Fa lasa aiza Melody sy Mioty? Haiko e, olona tsy miana-vadika ireny kay atao inona? Fa tsy mena mivadika ahoana? Zao ka, zao hitan-dry zao. Lasa hono izy. Fa tsy zanako hono i Mioty dia, dia zao e, lasany any. Ndray. Mélodie ve dia hahavita an'izany? Hum, ozy ndry. Na za koa ary ange voafitaka e. Eny e, misy marina ihany aloha ny azy e. Tsy zanakay tokoa iny. Saingy marary ihany ny foko. Vava ange akia izany nataony anah teo izany, vava izany. Fa araka izay teneniko an-dry izay, marina ny azy fa tsy zanako iny dia lasany any. Dia eto aho sy ny tranoko. Ndray. Feno fitaka akia ny tany ah. Raha mahita an-dry Melody izany ndry dia ohatran'ny hoe mahita anjely latsaka tany. Kay ambodia mitafy hodi-janak'ondry. Humm. Milaza mahita teneno ohatr'izany eo. Zao aroko. Za koa mahita hoe asa. Le tsika tsisy dada sy mama tsony ngamba de ataon'ny olona amin'izay tiany hanaovana azy e. Tsinontsiniavin'ny olona eny. Tsisy an'izany. Hum, tsy maintsy miverina eo foana izy. Enga anie ke. Efa ho vita ve ianao? Mbola kely sisa. Raiky be tsika fa haingankaingana. Mety ve zao? Ndry anie manja foana e. Manao ahoana Mansiory? Fa inona koa no ataon-dry aty? Sao dia mba voaolana ato koa fa dia efa miteny aho zay. Allez Stix. Stix a! Misy mitady anao. Inona moa mbola alehanao aty? Aiza Tsiory ny nataonao? Fa za mpitahiry an'i Tsiory e! Ty vavy e! Za aza andaingana a! Efa fantatrao tsara fa tsy miaraka intsony izay. Dia inona moa mbola tadiavanao anazy aty an-davatranoko e? Sady efa nahita olon-kafa vaovao aho. Mendrika lavitra ny toerany. Hum! Tsy asiako sira akory. Fa nankaiza izy izany e? Sady tsy nody izy an, tsy ho any amin'i Monsieur Robson. Dia nankaiza? Inona moa tokony hahagaga anao amin'izany e? Tsy ny nataonao ihany no nahatonga anazy nanao ohatran'izao an? Sady ohatran'ny hafahafa ny fahitako anazy faran'izay a! Hafahafa maninona? Milaza hamono tena hono izy. An? Vary a, vetivety, vetivety, vetivety. Fa maninona nefa ianao mitsoaka e? Vetivety kely fotsiny. Fa za ve tadiavinao hanelingelina mpifankatia? Tsy mifankatia izany re zay fa iny zavatra hafa ange mahatonga an'i Angela eo e. Hey. Ka na mpifankatia ary moa nareo maninona e? Tsisy olana anie izany e. Sady tsika efa nisaraka. Ka tsy mifankatia izay sady tsisy olona tiako ankoatra anao e. Miandry anao foana ny foko. Tsisy mahasolo ny toeranao zany. Oui, Lucie? Bonjour. F'inona no ataon-dry eo? Miasa koa. Maninona indray? Mimi a! Ianao anie mbola reraka e! Sady heveriko hoe heno lava-tsofinao tsara ireny tenin'ny dokotera ireny. Tsy mila manao reraka mihitsy ianao. Zao mbola be kiribiby aty ihany. Ssss. Ka misy tsy milamina mihitsy ato am-piasana ato. Hum? F'inona no tsy milamina? Ny volako. Maninona? Tchoui! Be loatra ilay vola mivoaka ato. Ary zay izany no mampatonga an'ilay ranjato iny tonga vao maraina be aty foana. Tsy miala amin'lah ny eritreritro. Maninona tsara? Njato e! Njato ary tsy misy afa-tsy izy. Satria Za nefa izy tsy tsy mahalala ze lohany sy vodiny ato e! Sady tsy natoro ahy rahateo koa. Fa araka ireny le resaka nifanarahantsika tany an-trano ireny de hoe manaranara-maso an-dry zareo fotsiny ato no ataoko zany mba hoe lehibe an-dry zareo ato. Fa njato daholo manao ny zavatra rehetra rehetra ato. Mitaky vola izy, omeo vola zao de omeko, omeo vola zao de omeko. Ahoana ary izany? Nareo koa matokitoky olon-dratsy ireny ko. Hum! Henjana ny olombelona raha izany. Ary soa hoa zany an! Fa nakaty ihany. Fa raha samy tsy teto izany tsika sy ianao. Angamba dia efa lafon'ilay rangahiny hatramin'ity orinasa ity mihitsy. Lafony ambongadiny. Dia ahoana moa izany ny fanapahan-kevitrao manoloana an'ireny zavatra notenenin'i Neny anao ireny rehetrarehetra ireny? Dia ahoana moa ka? Tanterahana izany ny sitrapony. Satria. Raha toetran'ny reninao iny an, tsy hahamenatra an'iny ny hilaza ny marina any amin'i Véronique. Marina e! Fa zao e, za nieritreritra. Sao dia mba tokony hajanona amin'izay ny fiarahantsika sy ianao. Ohatran'ny lasa miteraka problème be izany ilay izy dia manahirana na mieritreritra azy ary. Aa, tsy tsy vitako mihitsy izany hoe miaina tsy miaraka aminao izany akia. Marina izany e. Na izaho koa ary anie menatra ihany eo anatrehan'ny vadinao e. Olona tsotra ohatran'ny inona nefa dia araraotina fotsiny. Dia ny eritreritrao izany hoe avela amin'izao fotsiny izany ireny fiarahantsika hatramin'izay ireny, ireny zavatra vita ireny e? Izay no tadiavinao? Ka ianao koa anie tsy haka vady an'aza mihitsy e! Sady ny tena marina tsy ho vitako izany mihitsy ny hampisaraka anao amin'ny vadinao. Aza alefa lavitra aloha ny eritreritrao e! Zao. Araraoty rangaha zao fiarahantsika izao aloha. Aleo mba atao tena fotoana mamy foana ny iarahana fa aza be resaka be amin'ny eritreritra amin'ny zavatra ohatr'izany. Fa maninona nijanona tamiko e? Tena ohatran'ny fantatro ireny bandy ireny a! Ah! Sao dia mba manonofy atoandro indray le ty? Havan'lisany e? Aa! Tena le anisan'ny nanampy an'i Tendry namono anah reny. Tena kôzy matotra ve zany sa manonofy indray ialahy? Tadidiko mihitsiny e, ty le fohifohy kely ty. Ty le vazimbazimba ty? Ie. Fa fa ino ty ataonao ty e? Ka hitorahako an'i lerony ty, azon'lah, azon'lah de Oaka aloha e, oaka aloha Rabazila fa miakatra mankao amin'ilay ngeda be, mianjera. Fa ahoana e? Mbola namono an'lah ve re de tsy tsitsina ny tia? Oaka aloha, aleo arahantsika fotsiny. Ndao arahana fotsiny ze passe-ndry zalahy de ndao jerena any. De raha mbola mamono olona hafa indray de inona arahana fotsiny passe-ny. Io sentiment sentiment an'lah io ihany anie. Mety koa Fa nga izy ity tsy velomina e? Tsy velomina mihitsiny fa arahana amin'izao fotsiny aloha dia tsy amin'izay sao dia kôpy eo ry zalahy hoe manaraka anie hoe arahantsika. Hay, alefa ary e, alefa. Dia zao, zao zany, zao. Za manosika, za mitaingina. Alefa, sady mamily elah. Alefa, ampahafirin'ny mbola ao Toliara zany ny valibabena e. Mbola moto ary no mitrotro ahy fa tsy elah vatana ko tsy hisy. Alefa mafimafy letsy a! Le! Io. Jereo. Jereo ny bénéfice ato. Tsy mi-balance amin'ilay bénéfice ato mihitsy ilay vola mivoaka be loatra. Hitanao tsara io. Hum? Tena tsisy fantatro mihitsy anie momba an-dreo ry Nancy e! Inona ny fanazavanao amin'izao? Tena tsisy fantatro mihitsy hoa momba an'ireo. Za anie hatramin'ny tsy naha teto anao e, dia tsy mbo midikiditra ato amin'ny birao an'iny tendritendry iny mihitsy aho. Tena ohatran'ny tsy azokazoko izany le dala. Ha! Tendry milaza fa ianao daholo no mibaiko ny rehetra rehetra ato, izy manaraka fotsiny. Ahoana tsara? Zany e! Ianao no mi-commande. Za ve no tenenina? Zay o! Zay no teniny tamiko. Ianao hono no mandidy hoe ity an vola mivoaka, ity an ny fandaminana ny rehetra rehetra, ny an'ny ankizy, ny an'ny rehetra rehetra e! Io nefa jereo. Tena mampidi-kizo ahy mihitsy ange izany iny bandy iny raha izany e! Tena hanimba ahy amin'ny asako mihitsy iny. Tena mbola hanao fanadihadiana mihitsy aho. Ary tsy maintsy hitako ny marina. Mba jerenao kely anie e! Jerenao kely ny bénéfice. Aty ianao aloha e! Lasa anao. Jerevo ny bénéfice. Jerevo nefa, faty antoka no hita. Za anefa miteny anao e. Tena tsy azoko antoka mihitsy hoe iny tendritendrinao iny. Saingy efa vadinareo moa ilay izy ka manahirana be ny miteny zavatra. Tena tsy fantatro intsony, tsy fantatro intsony hoe iza no tsy azo antoka aminareo roa lahy. Otri. F'inona akia ty mampitomany an-dry? Oh, tsy mitomany izany aho. Juste ditoka fotsiny aho. Voara. Fantatro tsara anie ndry e. Malahelo ampara ndry? Sa diso ve za? Hitako niaraka tamin'i Angela akia izy. Ha? Dia maninona? Fa nga nareo mbola miaraka? Tsy miaraka ireo an. Fa mifankatia. Tsy azoko. Ao akia tantarao amin'i Neny daholo ry Voara e. Ndry fotsiny hijaly eo. Fa misy inona e? An? Hita amin'i Neny tamin'ny parallèle et violon ireny e. Mélodie. Fa inona e? Tantaraina. Mampalahelo nge ndry e. Fa zavatra inona anefa izany e? Tsy azoko mihitsy nareo a. Dadan'i Parany no tonga voary sy Parany nisaraka. Tsy nanaiky namoahana an'i Parany tany amin'ny violon izy raha tsy nisaraka izy roa. Andro izay. Voary. Fa avy aiza nareo zany dia andeha ho aiza dia saika haninona? Dre, saika haninona ahoana e? Miandry olona eto izay. Dia saika hamoha an'ilay varavarana aho fa mitsoka mantsy izy ity. Mitsoka? Fa tsy saika hoe hifanoroka? Ialahy ve adala e? Saika hifanoroka ahoana ary? Ka izay ny zavatra hitako teo. Zao lesy a! Aza alefa lavitra intsony ny sain'lah. Zanaka mantsy nitondranay an'i Tsio zao hatramin'izay. Saiko angamba efa lasa lavitra loatra fa ohatran'ny reraka amin'ity problème gauche droite ity e. Fa inona kosa no mampiasa ny sain'lah ty e? An? Tsisy ka. Ah, izy mitsam a. Salut a. Dia ahoana izy izany? Milamindamina tsara? Calme, calme, calme. Ohatry ny mitady sorara ohatra hoe anona. Ty? Ah! Le spesaka tonga dia milay be le esma milay be ireny no ilaiko. Misy ihany raha mitady ianao e. Za tonga dia amin'le izy tsara mihitsy. Sao dia rarany be indray dia hoe izy tsara angaha tsisy fanandramana angaha? Tsika tsy mifoka rarany zoky a. Tsisy azo andramana angaha any raha ohatra hoe any? Manatsafa ve ianao sa ahoana e? Ah za tena haka ka! Fa zao le izy mantsy, misy misaka zay atao, ataoko, de mila tena hainareo ihany e! Sao dia mba mety aminay zany misaka zany e? Tssss! Sa nareo mitsamin'izao fivono'olona ange? Tsy ampafirinevana atao zany bainina a! Kozy ary tena tolo-janahary mihitsy kay a! Ty tolo-janahary nareo dedone. Fa ohatr'inona aloha ny vola miainga amin'ilay izy e? Rehefa vita ny misaka vao miresaka vola tsika. Ataovy sérieux aloha e! Kozy zany e! Tena matotra a! Tena matotra ka! Fa vonona nareo mitsam sa ahoana e? Vonona tsika e! Tady vato ianao ka sendra toko a! Iza no vonoina? Ty le kôfy ity. Zao, io lery io. Botry tsy ma- andraso aloha fa ataoko an'le mazavazava tsara. Zao. Ahoana, vonona ve? Tsara tendry ve io e? Fa ahoana, fa ahoana indray nareo mitsam ity? Fa manino lery no vonoina rety e? Ka anjaran'i lery indray mba vonoina e! Bon aloha zay rangahy dia mba manaraka tsika miresaka. Fa ahoana indray e? Fa mbola inona foana ny anao ity? Inona ary ity be kizitina be ity? An, fa misy inona? Aka. Tsy azoko. Tsy hitako mihitsy izay tokony mbola hanarakarahana anah. Inona izao ny hanakanakananao anah eo ka? Sady tsy efa ianao sy Voary moa izao miaraka? Voary. Tsy miaraka izany zay. Lainga fotsiny izany. Fikafikanay am-parany fotsiny anie izany. Ah, tena fikafika ka. Zany moa izy io a! Tsy mahagaga. Inona moa izany fa dia tohizo any ny fikafikanareo. Fa ianao zany tena tsy te hanatona mihitsy? An? An? Fa aleo ianao manaiky ho azy. Zao ianao miseho milay be. Tsapeko. Dia ahoana le atao zany? Zao an, aleo le satroka sy le anona hijanona eo. Fa le perruque amena anah. Ao ary. Andraso aloha, andraso. Ao. Dia zao. Andriana eo lah. Calme mihitsy eo lah. Iny le ramatoa. tsika io. Azafady madame. Ahoana ny anao izay? Misy olona tadiavinao angaha? Ia, za izy io mitsakaraka tendry. Tendry? Ia. Za mamany fa teneno raha ohatra ka hoe misy hafatra tianao apetraka. Izy mantsy tsy ao. Kay ianao mamany? Heveriko papany anie ianao io. Olona inona re ty e? Zao, misy hafatra ampitainao amin'ny tendry edy e. Tsy adinonao? Izy zegny nisy nahita namono ologno tamin'ny lavaka be tary, namono lova. Ah? Fa, fa nisy nahita ahoana? Ah, anao karaha tetetry. Concerné nga anao sa, sa karakory? Misy zavatra haihainao? Ah, mandany ianao mandeha ka. Ohatran'ny mandrebireby fotsiny ianao fa ndana mandeha aho ka. Karaha anao tsy hiboaka ndraiky, anao karaha nipody. Anao tsy andeha hiboaka bazary? Toa mbola misy hafatra kely farany. Inona moa no hidiranao amin'izany? Na hiboaka na tsy hiboaka affaire-ko izany. Ndana mandeha aho. Eka, fa tandresa hely baka ty. Tsika ndraiky izy koa mi-negosy afaka mifanaraka tsika. Azonao? Za tsy mandeha polisy. Fermeko vavanakà, zavatra hafa misokatra. Poso. Inona re ty olona manoloana anah ty e? Mandana ka! Maninona? Misy inona? Petraha aloha. Angalana rano ianao? Calme aloha dia tantarao misy inona? Le Steva Steph iny. Maninona Steph e? Eh! Ka. Maninona? Maninona hoa Steph a? Ka saika naolana ange za e. Inona? Zany hoa. Tena efa tsy rariny intsony izany a! Sao dia very ho fafana anapokon'olona ary izy ity? Ok izao. Izany ve dia mba rariny aminao e? Tadiavinao jerena fotsiny amin'izao izany e? Tsy te hisavorovoro Stix a. Na izany kosa ary e! Dia ahoana izany ny fandehany tany? Tsy nanaiky anazy aho re a! Tena marina? Tsy te hampitombo ny olana misy indray aho fa milamina aloha ianao. Tena efa tafahoatra akia izao a! Jereo indray anie e! Izao a! Tsy mahazo mandeha irery any intsony ianao raha tsy miaraka aminà. Azonao izany e! Dry. F'inona ity mampitanondrika? Petraha mihitsy aloha ianao. Fa misy inona? Petraha aloha. Tena loza ange, loza ray, loza roa. Loza hoa! F'inona? Aa! Za aloha aza ampiana mihitsy ny olako zany fa tena ny ahy zany mavesatra be fa mila tsy ho zakako. Raha olana ok tsia. Fa nga misy problème koa ianao? Olombelona ve tsisy olana? Ny olana vaovao isan'andro. Androany indray zao tonga tao birao tao tampotampoka i Nancy. Niakatra be ny anao vavy. Banga be hono ny vola ao amin'ny orinasa. Be loatra ny famoaham-bola. Maty antoka be ny orinasa. Dia ahoana hozy izy? Hum, dia izany no lazainiko. Za koa fetsy. Na atsipiko any amin'ny ranjato any daholo aloha ny rihatra. Iza ny harafesina amin'lah ao? Aa! Fa ze fanjevony ao e! Ssss! Hono hoa? Inona le loza be dia be mampitanondrika anareo teo? Tena loza ange ry Tendry e! Nisy olona tonga teo an! Dia nisy nahita hono namonoanao an'i Lova tany amin'ny hantsana izany. Hein? Izany no teneniny teo. Saika mba hamafa trano ô. Fa toa lasa saina be ramose zany. Fa misy inona? Tsy izany hoa ry Vony e. Tena lasa ihany ny saiko. Hoe raha izao no mitohy an, dia hikatona tanteraka ity orinasa ity. Fa hikatona amin'ny ahoana? Dia aiza izany izay ny hiasa raha hikatona indray ity? Ka hitan-dry e. Nisy nanodinkodim-bola be ange tato e. Iza koa no nanodinkodim-bola tato? Dia tsy haiko. Izao aho mieritreritra fa ilay tendritendry mihitsy no nahavita an'izany. Tena ohatran'ny tsy matimaty kilolo izany ilay bandy iny. Tena tsy azokoazoko mihitsy ny tena marina e. Izany ve? Te hiverina anjono indray izany izay sy dadako inona moa? Fa angaha manjono ny asanareo any an-tanàna? Ie. Dia vao tsy miasa eo za dia miverina manjono indray izany ny saiko. Hay ve e? Fa maninona anefa raha tenenina ilay madama masiaka be iny dia gadraina any iny tendritendry iny e? Ka za nge akia efa tsy mitsahatra miteny am madame Nancy foana e! Hoe mitandrema ianao amin'iny tendritendrinao iny fa tena mafy antoka be ny ndry! Sady tena tsy mihaino mihitsy e! Tsy azo atoro! Tsy haiko hoe jamban'ny fitiavana loatra koa ngamba! Amin'izay nge tsy vitan'izany e! Mbola lazain'i za ndray koa, teneniny any am madame Nancy hoe za hono no nanodinkodim-bola tato! Ie, henoko mihitsiny iny. Ino ndry? Aa, tsy henoko hoa fa fantapantatro fotsiny. Za manko manana tsindrimandry zay. Aiza ity e? Za ny ohatranareo. Zao dia efa ndana miafina. Re indray dia tsy hamela anareo moramora amin'izao zany. Tongava andreny aty nareo a, tena marina anie zany e. Tena mba kozy ve ity? Fa hitan-dry leroa ity? Ahoana no tsy ahitany aty rehefa mitady izy ko? Zaho hoa dia efa mitedava fefenana. Dia sanatria ve lesy dia ho vonoina ohatran'ny namonoany an'lah koa izany aho dia dia any anaty hantsana dia lasa very tadidy dia lasa ohatran'ny. Ah ze hamonoany anareo indray aloha tsy haiko e. Fa andana miafina hoa. Teny anareo hoa zay. Dia raha maty aho lesy dia ahoana zany dia ahoana ny valisoako dia ahoana sa alefa amin'ny telephone rehefa any am-paradisa? Alefa amin'ny telephone ahoana e? Tele aiza misy telephone any am-paradisa? Ko ny ety an-tany tahaka ny any an-danitra ko. Handeha ho aiza nareo e? F'ino ty ataonareo ty e? Fa tsy hitanao izao ataoko izao, mangoron'entana aho, ino ty ataonareo ty? Ary toa misy zipo anie ry izany e! Zipo mikala vony kely letsy io fa efa mikoropaka efa maimaika. Ndeha hitsoaka aho. Fa tsy azoko mihitsy. Hitsoaka ho aiza indray nareo? Andeha hiala lavitra ety lesy e. Ho any ambanivohitra any aho. Fa nareo zao aty haninona kay? Efa mba mivoatra rangaha tsika fa inona ary ty teniteny foana nareo? Ah, ka mifanohitra any ambanivohitra lesy ny saika neritreretiko teo fa aiza moa zany mifanohitra any ambanivohitra? Any amin'ny ville? Ah, any amin'ny ville. Ndeha hilentika any aho. Dia iza any amin'ny ville zany mba fantatrareo ary e? I i i tsisy fantatro any sady tsisy havanay any. Fa haninona fotsiny any aza zany nareo e? Nareo rangaha ry Andeha Basile. any amin'ny lisany aho, any amin'ny lisany aho nipetraka. Any ve hisy hahita ahy? Any aminay? An. Fa any aminay ahoana fa angaha moramora ery ty hoe any aminay? Ka zao, Melody efa fantany hoe havany aho, de lazaiko indray izy hoe vao tonga avy any an-dafy indray aho an. Nareo ve adala e? Inona adala ahoana, maninona? Tena hoe mandondona ny vavahadin'ny liona. Ho ao amin'ny tendry izany ianao no hipetraka. Dia ahoana ty zany? Hay tokoa moa le teny ty. Tahaka izay lesy Daniel ny anarako fa tsy ty Basile Basile ty. Inona zao ny idiran'izany? Ka raha raha Daniel afaka nitsofoka tany an-davaky ny liona. Tsy mpamaky baiboly mihitsy ialahy. Allô? Hum. Sao dia mba ho ataoko adala koa lesy lisany tezitra. Iza lesy mitady hamono ahy eo? Hein? Fa cause ve zany e? Hein? Henjana be koa lesy zany le. Fa ty koa ary ange misy olana anankiray e. Mbola ao lahy? Ein, nisy olona tonga hono taty an-trano taty. Dia nikaozy io olona io hoe nisy nahita ny namonoantsika ny Rova. Tsy haiko a! Fa mila mailo be ry zalahy a! Tena kaoziko izany aa! Zay vao mifankahita eo aa!